Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia ho raisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Or bao a! Bao! Inona e? Fa taiza ianao no nahita vola nividianana an'io vorontsiloza mifatotra ao an-tokotanintsika io? Nga io antsika e! Fa an'iza? Nindramiko tamin-dRasoa teny an-tsena io mba hamonoana lolo ny mpiray tanàna sy ireo fianakaviana amin'izao fetin'ny Asaramanitra efa ho avy izao. Oh ramatoa ty a! F'enao ve ao tsara e? Ohatra e! Sao dia mba tsy baonala vadiko ary ity miresaka amiko ity? Fa misy firy ny baonala vadinao? Hum? Ianao ihany ko iza indray moa e? Dakombony ary ny vava fa tsy eo no mipetsopetsona eo. Henoy fotsiny ny feom-borontsiloza mitabataba ao an-tokotany dia eritrereto hoe hatsiaka io! Hita mihitsy ianao hoe matik'ambo nefa tsy afaka akory. Ie. Mba miseho milay kanefa tsy an'ny tena akory no izestiavana. Ka zay mihitsy le antony nindramako an'io e! Iray andro mialohan'ny fety io na vita fety mihitsy vao averina any amin'ny tompony. Arakaraka izay kaotin'andro ifanarahanay an no hihazonana azy ato. Ary atao tsisy mahalala izany n'iza n'iza afa-tsy tsika mivady ihany dia Rasoa. Miaiky koa aho zay ka. Dia inona izany ny tombontsoa anao amin'io? Hum? Fa dainty ve le retsy tsy mahazo resaka a! Efa hoe hamonoana lolo ny manodidina hoa! Sa tianao raha ho fosafosain'ny iray tanàna sy ny havanao tsika hoe tsy mba manana vorona ho vonoina ohatran'ny fanaon'ny olona ry dain sy bao nefa mba fety ny andro? Dia inona izany izao nefa no tena ataontsika loaka ka hein? Hum, miankina amin'izay vola matinao any an-tsena sy ny sasalamba azoko e! Tssy, ny tsena ary aho mandamokako. Raha mety ny atao dia taova-kena atao be saosy angamba no vidiana. Moa raha tsy mety dia trondro sira sy bika kely no atono. Ka tsy izay vao tena ihomezan'ny olona? Dry, fa ahoana? Gaga ny olona hoe nga tsy ilay vorontsiloza hitany teo an-tokotany no laofana fa trondro sira sy bika kely no toa manentoentoko. Inona ny irarahianao an'izany e? Ny vavan'ny olona angaha azonao tapenana? Rehefa mahita harapaka dia izay. Sady inona koa moa no idiran'ny olona amin'izay aty anatin'ny vilanintsika aty e? Izy aza any mety tsy mihinana akory ko. Ko maninona ianao no misahirana manofa ny vorontsiloza-dRasoa? Ka zay no ahafahako manampina ny vava mpifosafosa sy ny mpitsongoloka ny fiainan'ny olona ko. Ess eh! Dia miala tsiny aloha izany fa izaho tsy mahavoaloa nofa an'io a! Aza miasa saina amin'izany ianao fa efa vitanay sy Rasoa resaka ny amin'izany e! Manasa ny lamban'ny raiko veta aho atao tambiny. Izay ny hakako azy herinandro mialohan'ny fety dia amin'izay mifandanja tsara. Hum! Dia iza avy izany izao no efa nahita an'io vorontsiloza io? Ny mpandalo sy ny mpiray tanàna e! Ataoko mihitsy izay hampikakakaka azy, amin'izay fantatr'izy mianakavy hoe tena mba manam-bola hividianana vorontsiloza koa sy Dainsbao a! Kanefa raha mba hainy fa ny fahasahiranana azy ato efa mila handifotra. Tsia! Na sahirana tahaky ny inona azy tsika an, tsy atao fantatry ny olona izany rainy a! Raha mbola azo atao dia aleo atao takon-drindrina efatra foana ny fahasahiranana. Eny e! Izay aloha dia marina e! Marina Tsika mihitsy koa ka. mba niteraka sy nahalehibe zanaka telo mianadahy any an-tanàn-dehibe any ihany. Izay nge mantsy ho ahy e! Za zao efa mba saika nanantena hoe hihinana vodim-borontsiloza kay izy ity tsy an'ny tena akory fa hofaina. Ny bedava vola dia azontsika vidiana io raha te hihinana e! Ianao marina. Soa fa raha faly mpivaro-kena aho manome toky afaka hitrosana hena raha faran'izay tena tsy afaka. Kitsika aza mbola ananako. Izany tokoa moa e! Takirinina, raha tsy diso ny fitadidiako an, dia sokorila natao tamin'ny lasopy ilay notrosaintsika farany teo. Ah! O Rainy a! Hum. Mba omeo vola any aloha hividianana savony fa tsisy ambin-tsavony ilay lamban'olona nisasako farany teo dia voatery tsy maintsy mividy tsika hanasana ny lambany. Zaza tsy manam-bola k'inona no omeko anao eo e? Hum, dia ahoana izany? Tsy ho sasana izany ilay lamba maloto ao? Aa, lomo rano ao e! Tonga dia kobano dia avy eo ahazo. Halako izao ka! Ohatry ny adala ianao. Ny loto ange no esorina e! Aa, za rangaha aza iresahana an'izany fa izay fikanao ao ry baoka a! Ny mampiasa ny lohako izao dia ity varotra tsy mandeha ity. Ie, dia izao koa an, dia efa eritrereto hoe inona ny atao laoka atoandro? Sady tsika koa izao mbola ananan'i Rafaly vidin-kena antsasany tamin'ilay hena notrosaina farany teo. Koa ny varotra savoka azy ity tsisy mihitsy k'inona ny ataoko anao eo? Zara raha mahalafo rehefa mivarotra. Ny mason-karenao tahaka ny tsy ho tafaverina intsony. Dia mitadiava hevitra fa za tsy te ho afa-baraka eto an-tanàna eto amin'ity trosantsika ity ka. Shh! Tena mankaleo koa rangaha izany fahasahiranana izany ka. Mboa marina e! Ka za koa aza fa angaha moa ianao irery e? Mampite hamoa fo mihitsy. Soa fa tsy misy zaza velomina ato an-trano fa efa nikopa-kelatra nanambady avokoa izy telodahy. Izay koa aloha e! Ary maninona raha mitaraina any amin-dry masera aloha e? Aa! Menatra ako. Vao vina ve ny tany dia ho any sahady. Lazainy fa mateti-piavy ohatran'ny sotro kely eo. Sady rehefa mankany dia adikadininy be hoe fa inona sy inona avy moa izany no ilana an'ilay fanampiana sy ny sisa sy ny sisa e. Ko izany rehefa te hahazo fanampiana ko. Na izany aza ko. Aa, aleo aloha izany dia hivarotra amin'izay ka. Ny ora koa ity efa miha mikisaka ihany. Dia ahoana izany ilay vola hividianana savony e? Izao rangaha, Sokiro amin'ny pince épiler aloha ilay vola ao anaty boatin-drakitra ao dia ao maka. Ordin a! Hay kay izany ianao no mpaka tsikelikely ny vola ao a! Hitako moa miha-maivana kely foana ilay boatin-drakitra ao. Ndry koa izany! Alaivo ao re ilay vola hividianana savony ry neny a! Izao mipoitra ihany ao ny marina. Ka nenareo koa anie ataonareo hita masoko le izy e. Ianao mihitsy no nitondra anay any amin'ny fakam-panahy. Ah, ndray izany vavan'le rangahy ty. Le lavaka amin'le izy koa moa ataonareo misokasoka ko aiza moa izay no tsy hiditra. Mirediredy, hitanao tsara fa tsy ataoko mahita aty intsony ianao. Ah, zay fa lasa aho ka. Mangalà aloha ao hividianana savony e. Dia alaivo amin'le vola izay misy ao koa ny hividianana laoka. Ataoko trondro sira sy bika kely atono izany ny laoka a. Mety daholo e. Na vonoy ilay vorontsiloza raha tapa-kevitra tampoka ianao. Nga io anao mirediredy. Dre, f'inona ity mampifokofoko anao ry Bao a? Nga tsy loza ry Dain a. Fa loza ahoana e? Maty ilay saka kely. An? Dia izany ve no mampitomany anao ohatran'izao? Dia inona koa izao no mampikakakaka anao amin'izany? Ianao ity tena salan'ny tapy mihitsy ka. Ka izaho no namono azy. Andre gaga io. Ianao ihany no namono an'ilay saka dia ianao indray ve no mitomany rehefa matinao ilay saka? Fa ianao ity ve lasa adala mihitsy e? Ka tsy izany re fa. Nisy vahiny teo. Hum. Tonga teo ry dadatoa dia za teo am-pinanam-bary iny nandondona ry zareo. Trondro sira ny laoka. Dia maninona? Ka tsy ampy zaraina ilay vary sy laoka dia nafeniko tao ambanin'ny fandriana. Rehefa lasa ry dadatoa dia ndeha haka an'ilay izy aho kay ilay saka no namango azy moramora tao. Mbola mihezana ihany ny olona. Eh, serbao e. Zany ny alehany rehefa sarotra kanina ka. Mhm. Tsy izany sarotra kanina fa ny fahasahiranana no mahatonga an'izany e. Za indray no omenao tsiny amin'izany eo. Dia izao ny vokany ka, votsi-droa ianao. Ny trondro sira tsy nihinanana, ny saka maty. Mhm. K'inona izany fa aza dia misosoka alahelo intsony e. Mbola izany ihany ny ataonao, aza mandatsa re ry Dain a. Iny koa nge no mba saka mpisambotra totozy ato e. Dia inona moa izany ny laoka ao? Tsisy. Sa ilay saka maty ao natao laoka? Aza mirediredy reniny a! Mirediredy ahoana e? Ataoko inona saka? Sady saka mpihinam-boalavo iny. Hmm. Hay, tsapanao tsara izany izao ny fahorian'ilay hoe tsisy laoka raha izany e. Nefa izaho mehezanao fotsiny. Ah, raha izany dia sarony eo fotsiny aloha dia akambano amin'ny rariva e. Za koa efa nihinana lasopy kely ihany tany ivelany tany. Jereo izany mba fitiavan-tenanao. Ianao no voky dia izaho izany ahoana? Jerijereo ihany aloha sao dia mbola misy trondro tavela tsy nohanin'ny saka ao ambany fandriana ao dia iny nihinananao vary e. Ah, indray? Tsy aleoko mitsongo ravim-bomanga raha izany e. Manahoana raprezy a? Ah, salama tsy manafa anareo no manakory e. Eh, zao salama zao koa fa ny paosy ny marary e. Dry, nareo aza ho hitako manana vorotsiloza matavy be eo an-tokotaninareo ao ko. Marary ahoana ny paosy? Eh, ka izany hoa e, forme grave. Atao ahoana fa misy foana ny fahaseranana e. Eh. Manahoana ny fandehan-tsenao? Hmm, tahaka ny hidy izy ity izao ko. Fa ahoana e? Maina re président, zara raha misy mividy anie e. Ka le vidim-piainana amin'izao mihitsy ange ry ingahy ty no efa manahirana ny olona e. Na izany aza, aza mora kivy fa mbola ho avy ny maraina e. Zay tokoa aloha le mivarotra e. Indraindray mahazo tombony de indraindray miditra faty antoka. Zay indrindra. Oay, fa dia ny tsaroako marina. Ahoana izay président? Miomàna fa ho avy izao ny asam-pokonolona fanadiovana faobe ato ho ato a. Fa angaha mbola misy an'izany koa Raprezy a? Odry! Zany no atao hoe asa tana-maro, fanatsoavana ny tanàna izany ry ingahy Bernardin a! Indrindra amin'izao akaikin'ny fetin'ny Asaramanitra izao. Tsara raha diovina ny tanàna sy ny toeram-ponenana. Dia ahoana raha tsy afaka amin'izany? Dia efa miala amin'ny dina k'inona moa? F'iza koa izany dina e? Za ary mbola tsy nahita an'izany a! Sazy re ny dikan'izany a! Aiza ary ianao izany? Hay ve! Ataoko fa hoe olona hafa koa ka gaga a! Aza dia mampime re ry ingahy Bernard a! Inona no nahazo anao ry Président? Dia lazao ny ao akaikinareo ao mba samy hifanentana e! Angaha moa nareo tsy hampaneno lakolosy ohatran'ny mahazatra rehefa tonga ny fotoana nanatanterahana azy e? Eny e! Fa tsara ihany koa raha mba samy mifanentana e! Miara-misalahy ho tombontsoan'ny besinimaro re a! Marina aloha izany e! Raha vao tonga any an-trano aho dia teneniko an'izay koa ny anay ny ramatoa e! Eka ary e! Lozaka aloha ianao fa mazotoa dia mba ombiaza amin'izay atao e! Ianao koa torak'izany Raprezy a! Ainao efa ato? Ie, tsy dia nalafo safoka firy aho dia naleoko nody aloko. Misy vaovao lazaiko anao. Vaovao inona? Hum? Hanambady hono ny zanak'i Rajaonary sy Raveromanitra eny ambany atsimo dia manasa antsika ry zareo. Zany ve? Tsara kosa izany ko. Fa mbola ho avy eo ihany hono izy mivady hanatitra ny taratasy fanasana. Hum. Dia kisoa hono sa omby no vonoina? Aiza moa ny alalako an'izany e? Ianao koa tia tao lalina ka. Aleo hanambady hinana-kanina e. Lavaka ihany koa izao mila fenoina fa efa ela no tsy namonjy fety. Io indray le rangahy ty fa sain-kanina. Tsy hoe sain-kanina fa mazotoa manare ry bao a! Ianao ary no tena sain-kanina ko. Mahita an'izay manafina hanina any ambany fandriana rehefa tonga ny vahiny. Kanjo ny saka voky indray avy eo no nataonao maty vono tato. Haninana ny trondroko tsinona ko. Ka zay le hoe aza matoky saka fa trondro ny laoka e! Marenina ahy eo e! Dia tandremo indray manondrana any am-pamonjena lanonam-panambadiana any rehefa tonga io fotoana io ry Dain a! Tsika ary ny tena hendry a! Dia ny izao koa a, dia eritrereto izay akanjo tokony entina any amin'ilay fanambadiana. Za aloha tsy maintsy hianjaika tsara amin'io e! Ny azy e misy aoka inona moa e! Rehefa mendrika sy madio dia efa mety. Izao koa dia efa miomàna fa ho avy hono ny fanaovana asam-pokonolona e! Izay indray ilay asam-pokonolona. Fa angaha hono tsy maintsy atao izany e? Ka ho fitsenana ny fetin'ny asaramanitra hono dia ilaina atao madio ny tanàna hoy Rapreziko. Raprezy koa izany toa mila voatsiaroko. Aha, sady ohatry ny hoe mandodina hono vao tsy misy solontena isan-tokantrano manao an'ilay izy a! Omanina indray izany ny valahana hiondrikondrika amin'izany k'inona moa e? Soa fa mbola ao ilay vorontsiloza. Aderadera mihitsy io dia amin'izay hitan'ny fokonolona izay sendra manadio aty amintsika aty. Dia rahoviana marina moa izany izy io ny aterina e? Aa ka! Raha vatany vao vita ny asam-pokonolona dia aterina any amin'i Rasoa io. Sa mba aterinao fa mavesatra ihany ange ilay izy ao e? Andraso aloha dia hita eo e! Fa tsy atao misy mahita ny anaterana azy hoa a! Sao dia misy mahatsikaritra any mantsy hoe vorontsiloza namonoana lolo io. Fatorana tsara anaty gony dia manao tongotra katoka be ianao manatitra an'io any amin-dRasoa eny an-tsena. Aleo ary fa ateriko re e! Asa-pokonolona! Asa-pokonolona! Oadray, fa ino ity mivazavaza mila ho tapa-tendro ity Raprezy a? Sady izay indray vao maraina be. Ka manentana ny olona hanao asa-pokonolona amin'ilay fanadiovana faobe ary baonala. Hay moa! Ny vadinao aza nisy fotoana efa nampiomaniko an'izany ko. Ie, efa niteny an'izay tokoa aloha izy e. Fa rahoviana anefa izany e? Androany maraina ka. Eo amin'ny kianja malalaka no mifamotoana dia eo no anaovana ny fizarana ny asa isaky ny sekitera. Dia inona avy no entiny? Hum, kifafa sy sobika dia angady e, ohatry ny mahazatra. Raha manana borety moa vao mainka tsara hitaomana ny fako. Aa, ny anay kifafa ihany ka. Zay misy re entina a! Aza atao olana izany. Ka tsy maintsy hoe za ihany moa no hanao an'izany ko. Ny anay le rangahanay mivarotra dia tsy afaka amin'izany izy. Rehefa misy solontena isan-tokantrano dia tsy maninona e! Reo tsy tonga sy tsy mety manao ihany niara-nidina rehefa tonga ny fotoana hisavana ny karnem-pokontany. Hay, dia hoentina koa izany ny karnem-pokontany? Ie, hoentina ka! Tombohana eny ho an'izay tonga manao ny asa. Ary hono tokoa ahy e! Hoe ahoana? Nga tsy mba misy fizarana ody am-bava foana hoe sahala amin'izany? Hoe sakafo ve no tianao tenenina? Azonao ihany moa no tiako tenenina ko. Fokonolona noana sy torovan'ny hanoanana avokoa ange ny ankamaroan'ny eto an-tanàna raprezy e! Mba mila zaraina kafe sy dite ary mofo kely, na koa hoe saonjo sy vomanga raha faran'izay tsy afaka. Eny e! Satriko dia satriko tokoa saingy ny kitapom-bolan'ny fokontany angaha maharaka an'izany e! Moa raha manana ianao omena dia tsy maninona fa raisina tanan-droa e! Nts! Ianao marina! Nenay aza ny fitadiavana vary sy laoka harapaka efa mila mpiady anay sy dainiko, inona no omeko ao e? Raha hoe afaka nohanina angaha ny savoka dia niteneniko dain dia nomeko ihany. Ianao ity koa mampime ry madame Bonala ka. Aiza hoe raprezy e. Ah, aleo aloha andeha hanao fanentanana amin'ny asam-pokonolona fa lozaka aloha ianao e. Mazotoa re ianao raprezy fa ianao koa ity toa ohatran'ny ampiresahako eto fotsiny ko. Eny ary e, dia manantena anareo ho avy a. Zay fa rehefa avy eo izany e. Mazotoa mampaneno lakolosy. Lakolosy mopera moa izany izy iny sa lakolosy pokontany e? Aa, fananan'ny fokontany ity ka! Eka ho ahy e! Na izany aza kely ny voan'ilay lakolosinareo fa mankarentsofina a! Or madama, kely jerena ity fa miasa be a! Tena manao koa ilay voan-dakolosinareo ko! Ato ihany ve ry Dain a? Ee, ato ihany e. Hay tonga ianao? Ie, tonga aho. Voatitra ao ihany ve ilay vorontsiloza? Ie, efa nateriko ka. Ay. Vao lasa ireo mpanadio nanadio ny faritra tandrify antsika dia nanao tongotra akatoka araka ilay teninao iny aho. Hmm. Nanatitra azy tany amin'ny Rasoa. Hay kosako. Mhm. Fa tsy nisy natsikaritra. Ah. Aza manahy ianao fa za indray mailo rehefa manao zavatra e. Izay no maha Bernardin an-dRadaina e. Eny ho ahy e. Ianao ange hafa mihitsy e. Ka nanahoana ny tany e? Vita ny asam-pokonolona? Ie, vita fa tantara be ry dain a. Fa ahoana e? Ka somary mazamazana ihany ko. Hmm. Le anjara sekiteranay nanaovana fanadiovana ihany koa nge mivelatra be e. Hmm. Ka raha nakombona rehefa hita fa mivelatra. Fa nakombona ahoana koa fa ianao ve adala e? Nga le izy azo atao an'izany fa rehefa hoe voatendry ianao dia tsy maintsy manao. Ay, hmm. dia ohatr'inona ny azo tany? Na ariary zakan'ny lalitra aza tsisy. Aiza! Izany asam-pokonolona izany ange rangahy ity asa fanasoavana sy fanadiovana maimaimpoana e! Hum. Ianao indray aza no mandoa dina ho sazin'ny tsy fanatanterahana an'izany raha sanatria tsy nanaoko. Hum. Soa ihany ianao fa nanao izany ko. Hum. Za izao tokony mba orinao mihitsy aloha fa tsapako manaikitraikitra mihitsy ny valahako tamin'ireny ondrikondrika namafa ka. Ao ary fa oriko re ianao rehefa avy eo e! Fa mialohan'izay aloha an, mba anaovy rano mafana kely aloha za handroko rehefa avy miotra. Eny ary e, aleo fa hamana an'izay vetivety aho aloha. Ary ohatran'ny efa hitako misy rano mafana iray vilany nefa io ko. Sa efa nomaninao ho anà mihitsy io? Ee, efa nomaniko io fa tsy nomaniko ho anao. Fa ho an'iza? Aa, aleo rehefa avy eo ianao mahita azy e! Aza manahy fa omeko rano mafana amin'io ianao handroanao. Io indray ianao sy ny kiafinafina ry Dain a! Tsisy afeniko anao izany re eo ry Bao a! Fa inona ary? Sady fitsinjovako anao ihany nanaovako an'izao nge e! Humm, eny indray ary ko! Ary avia amin'izay aloha ory aho e! Alaivo ilay diloilo fanorana atsy ambadika atsy haingana ianao fa tena manaikitra hoa ny valahako. Ah, manakotsako mihitsy ange izy izany e! Ary malaky ianao e! Eny re fa ho avy aho e! Izay koa angamba vao mitaky ilay miondrikondrika manasa lambako. Mahanoatra noho ireny manaikitra mety jazz ireny ry Tain a! Ka ahoana le niorina teo? Mahazoazo aloha ka. Ay. Fa ianao koa aloha mafy tanana ka. Ka tanan-dehilahy ve ny manotra dia alemilemy e? Tena ren'ny aiko mihitsy. Ka ianao koa efa tsy dia nifosana tahaka ny taloha intsony anie. Ka izany izy hoe talohako. Ohatry ny hoe nanotra taolana izany aho teo. Andray kosa. Zaniko. Atao ahoana fa izay ny toe-batako. Ny tena koa efa mihantitra e. Ny zafikelintsika ange izao efa enina e. Mm. Zaranao aza mbola mijoro sy matanjaka ko. Ndraso fa vao mainka ataoko matanjaka be ianao rehefa avy eo mba hampodipody ny ainao. Tsy azoko. Zay fotsiny fa aza be fanontaniana e. Inona indray ary ity akinafinafin'ny ity ry Dain a? Hum, ary nga ianao tsy andro moa e? Efa vitako ao mantsy ny rano mafana androanao dia amin'izay mitsotra tsara ny hozatra. Aleo mihitsy ary aloha aho handeha hiandro fa sady maimbo menaka koa za zany ka. Le izy koa mahery fofona be ko. Aleo fa avy hatrany dia bataiko ny rano mafana anao e. Misaotra re rainy a. Soa fa misy anao. Ka raha tsy misy ahy koa anie ianao very e. Te hanary joker angaha? Ka ianao anie no mba andriankinana ato an-trano e. Dain kely koa izany. Otri, ary fa maninona no akatona ny varavarambe miditra ato an-trano ry Dain a? Ao sokafako ity hibanaka ga. Fa banaka ahoana koa e? Dia ahoana raha misy miditra tsy lera eo? Sa ny anao ampidirina daholo izay te hiditra? Fa maninona koa nefa e? Aa! Aleo mihitsy aloha ity hikatona. Le ramatoa ty koa zany tena tsy resy dohika mihitsy ka. Tsy azoko koa ange le rangahy ty e. Andro atoandro be nanahary ty ko mikato trano ato. Zay fotsiny e. Ny ataonao zao dia mandeha esory malaky ny tseroka sy ny menaka. Aa, aleo ary aloha za andro vetivety e. Kosehana angaha? Hum, aleo amin'izao fa tsy maninona. Mikorofotra aho manome toky. Sady ianao koa efa reraky ny nanotra e. Ka andehana ara dia koseho daholo ny elakelany rehetra e. Inona indray izao no tian'ilay rangahy ty tenenina amin'izany? Aa, sainao mihitsy ny efa lasa lavitra fa za nga moa maninona e. Bao koa izany. Loharako amin'izay ve ny sakafo ry Bao a? Sao dia izaho no handoatra azy e? Ianao mantsy mba efa nisahirana nikarakara tao an-dakozia tao ko. Hum, tsy olana re zany a! Maka aina fa le otra teo anie ka mila maka aina tsara mba hampitsotsotra ny hozatra e! Sady za koa zany ohatran'ny mbola te hitsotsotrako. Ka zay ny ataoko hoe aleo loharako ny hanina. Ka malaky ary ianao fa za koa zany noanako. Manenjika Ramaria. Ny vary anie efa reto voalotrako ireto fa ny laoka any am-bilany sisa no bataiko dia afaka mihinana tsika e! Dry! Ary maninona ity varinao no toa atao miavoavo be sahala amin'izao ry Dain a? Sss! Fa miavoavo be ahoana koa izao io e? Hitako! Jereo nge e! Ohatry ny tendrombohitra ity izy! Fa angaha dia matahotra ny tsy ho voky mihitsy ry Tony e? Ka izay voky anie hono maharaka ny namany e! Ianao indray aza ny ahiako tsy hahovoka eo. F'inona izany no nataonao laoka ao? Ho hitanao eo izy e! Ary ohatry ny misy fofon-dron'akoho manentoento ange izy izany e! Ka ty bataiko ty mihitsy izany ko, io. Dry! Fa taiza ianao no nahita akoho novonoina ry Dain a? Sa ilay vorontsiloza ity? Vorontsiloza anao izany efa any amin'i Rasoa izany e! Akoho nitolo-batana io dia nisokafako ho an'azy ny vilanintsika. Andrikako! Fa loza inona indray re ty nataon'ilay rangahy ty tato ry lanitra ô? Akoho an'iza indray io? Fa loza ahoana koa ramatoa ty a? Fahasoavana mitonatonana ve ho sakanana e? Aza dia miteniteny foana re ry Dain a! Akoho nangalarina dia fahasoavana izany aminao? Fahasoavana izany. Akoho an'olona ange io fa tsy akoho anao e! Nga tsika manana na dia tongotra akoho iray aza? Ka izy no te hitonatonana aty an-tranoko aty oko. Izany ny atao hoe akoho diso adiresy raha tsy hainao. Indrikako ianao ô! Sady akoho vavy matavy io a! Angamba io mbola manatody fa ohatry mikakakaka mihitsy le izy vao niodiody teo amin'ny varavarantsika tao. Dia mandry izany ny sainao fa hihinana akoho diso adiresy an? Ianao koa izany! Za aza mba sahirana ery nikarakara an'io tato. Dia ahoana raha tonga mipopopopo mitady an'io ao ny tompony? Inona akia ny idirany? Ny varavaranao no nidiran'ilay akoho ry Dain a! Ha! Hitako moa le rangahy ty mahavatra mikato trano, hay kay mana sao miditra tampoka ato ny tompony. Mba moramora re fa aza miteny mafy ianao a! Misy mare eo zany a! Za aloha dia manasa tanana raha sanatria nisy nahita ny nangalaranao an'io akoho io a! Mba marina moa o! Fa tsy efa noteneniko taminao ve fa za hoa tsy nangalatra fa le akoho niodiody teo ambaravarantsika dia nisokafako ho azy ny vilany. Mba sahy ianao ka! Sady tsara rony mihitsy aloha raha zao fijeriko azy zao e. Haiko anie ianao fa mitelin-droa raha fa mba mody be resaka eo fotsiny e. Mhm. Ka ahoana? Amango sa tsia? Raha tsy amango mantsy baonala dia tsy maninona mihitsy fa aleo hitoloman'i Bernardin azy rery eto. Ko raha tsy inona ako tsy hihinana. Iza no tediavinao ho matinao ny eto? Zay mantsy hoa. Hihinana ihany moa ty ramatoa ty ko miseho be vava ohatran'ny inona ireny io. Zao ianao dia efa miloaka henakoho matavy alohan'ny fety. Lasa aloha kely ny antsika ny fihinanan-kenam-borona na dia efa naverina ho any amin'ny tompony aza ny vorontsiloza nofaina e! Mba moramora fa sao dia misy maheno eo koa izany teninao izany ry Dain a! Ianao ve tsy mahay raha tsy miteny mafy e? Ohatranao ihany ko! Tsia! Ao ary e! Ao asiana laoka ny varinao. Fa raha samy mankany ao am-bilany dia vita e! Azafady a! Aleo zaraina mitovy fa tsy misy an'izany. Andre? Sao koa ianao dia manao be firaoka eo ka zay vao tsy misy ilaofako an'ity vary ohatry ny tendrombohitra ity araka ny teninao io. Hita mihitsy ny maha sainkanina an'i Bernardin itony ka. Ny tenda omby alika mivokona. Za ny saikanina sa ianao ny sarotra kanina tamin'ny fanafenana loaka tany ambany fandriana rehefa nisy vahiny e? Kay lanin'ny saka le izy avy eo. Mangina eo ka. Ny hanina hohanina fa tsy izany foana ny hirahirainao isak'izay mba tenenina. Eh, tratra indray mantsy kala baonala dia tsy mahita lazaina a. Ary hono hoa? Firy kapoaka izao ny vary narotsaka ao? Nataoko dimy kapoaka. Ah! Feno ty ve dia tena maty mosary mihitsy ry Dain a! Ka hoe akoho ny laokako? Nga misy akitraky zany eto ry Bao a! Hum, aleoko mangina. Ody e! Ody ny aty ô! Aiza e olona ô! Raprezy! Za ihany Bonala. Ahoana izay? Hitady azy nga? Ah, hitady an'iza? Hitady an'i Bernardin e! Aa, tsy izy no tedaviko ka. Fa ahoana? Misy asam-pokonolona mbola tokony ho atao nga sa? Ay, iny efa vita ka. Ay. Ay, fa mba hanontany kely anareo aho za e. Hoe ahoana izay? Hoe taty aminareo taty ve hoa tsy nisy akoho vavy maramara nandehandeha na nitsofotsofoka? Akoho vavy maramara? Ie. Akoho lahy menamena zao no an'le olona ato ambadika atoko. Ka akoho vavy maramara no anontaniako re a. Hum, tena tsy nahita aloha za e. Fa firy taona le akoho? Nga misy hoe firy taona fa aza de mahatsikaiky re ry Bonala a. Akoho vavy fotsiny le izy de maramara. Eny e, azo lazaina fa efa reny akoho ihany satria nisy fotoana izy efa nitarika indray mandeha. Za aloha mbola tsy nahita an'izany kala maranareo izany e. Sao dia efa rodana any am-bilanin'olon-kafa any fa jerijereo, ny fety koa ity ho avy ko. Fa rodana any am-bilanin'olon-kafa ahoana koa re e? Mety hoe nataony roniko. Ny vonoiny re dia nohanina e! Zany koa ve dia tsy ho azonao e? Ah, dia ho sanatria ve? Iza no mahitako? Sady ny ankamaroan'ny fokonolona teto amin'ny fokontany misy antsika izao valabalaka sy jinjijinjy ny vovoka avokoa tamin'ilay avy nanadio iny dia zarany aza mety nahita an'izay nakana roniko. Tsa! Ko raha tsy akoham-pokonolona ny akohako aminaoko. Fa averiko ihany fa tsy misy an'izany aloha ato aminay e, sady tsy nahita aho. Dry! Ary inona ireto fotsimbary miparitaka eto amin'ny tokotaninareo ireto ry Bonala? Aiza izany? Fa reo e! Sady reo ve tsy efa ho tapa-kapoaka? Aa, nitondra vary avy any an-tsena re aho dia nisy niraraka kely teo ilay izy e! Sady nanomezako kely an'ilay vorontsiloizako tao. Ay! Ilay sachet nisy an'ilay izy koa somary nanify dia voasaringotr'ilay ilay fantsika kely tamin'ny varavarana dia izay no nahatonga an'io e! Zany ve? Hum. Aza ariana ny vary fa ny kapoakam-bary anie izao efa lafo e! Marina mihitsy izany Raprezy a! Hay tokoa moa nareo manana vorontsiloza? Ie, fa vao nalefako kely ary amin'ilay havanay ary vao teo mihitsy hono fa rehefa tena hohanina vao alaina. Hainao ihany fa izay mivady tsy dia ato an-trano matetika dia sao dia tsiriritin'ny olona ka jekiony ato. Ny fety rahateo ho avy araka ny teninao e! Eh, izany inge ho ahy e! Raha mba fantatrao mantsy fa ngahy iny anay. Ah, lozaka ary aloha ianao fa za mbola hiodikodina hitady an'izay akohako izay e. Ndao ary re Raprezy a! Ary nga tsy mba handroso an-trano e? Ah, aleo amin'ny manaraka fa lasa aloha e. Eny ary ko. Dia mirary an'i Kala Maramba ho hita e! Yo! Saika tratra raha nisy kely. Andraso indray aloha efa mazana amin'ilay Bernardin iny fa iny ihany izao no nahatonga an'izao. Tena mampidi-kizo ahy mihitsy ianao ity ry Dain a! Fa ahoana indray e? Mba hainao moa hoe iza ny tompon'ilay akoho novonoinao sy narapakao iny? Hum, hainao nga? Raprezy rangahy ity a! Ah, Raprezy? Prezidam-pokontany ve? Izy indrindra. Eh, dia ahoana? Zahavo ny niray tsikombakomba taminao. Izao ny olona voatery nandainga tsy fidiny noho ny hadalanao. Shh! Ka tsy maintsy hoe izay raha tsy te ho afa-barakako. Mafy koa le te hihinana na saika nandazako. Dia mbola mahita an'izay me ihany le rangahy ty nefa ny olona efa saika afa-baraka noho ny nataony. Maninona raha nitenenina izy hoe akoho nanino hoe dia lasa kibabo taty amin'ny dain e. Izany ny alehany rehefa manaonao foana rangahy ty a. Zao zahavo ny raiko mibiraka aminao tsy fidiny. Ka mitovy ihany tsika ko, na dia za aza no nandry sy nikarakara dia niara-niomana teto. Nga vitan'izany fa tsikariny hatramin'ilay fotsimbary nanambatambazanao an'ilay akoho teo amin'ny tokonam-baravarana ange e! Odry! Dia ahoana hozy izy ianao? Mody nataoko hoe vary raraka avy novidiana hoa io dia nanomezako an'ilay vorontsiloza-nay tato. Hay kosa ianao mba mahay miketrika fihetsifihetsehana ko! Mba milapoasy koa indraindray e! Asiako amin'ity lapoaly ity ianao fa any anio ao ihany aho a! Oka moa re ry Baonala tiako malala ny foko a! Ataovy manindroa eo. Ataovy manindroa manintelo ange ny ohatr'ireny e! Avelako ianao ho tratra any amin'ny manaraka fa za tsy te hiara-hijabaka aminao eto. Zay indray njy ry Bao a! Dia tsy hihinana akoho intsony izany ny malalako? Mba hitany e! Ss! Mivavaha ianao mafy fa raha manozy ny raprezy amin'iny akohany iny dia ny anao no be indrindra. Izay ngamba vao tena hitsipozipozy ohatr'ilay akoho. Andray kosa re e! Izy ve dia hahavita an'izany? Tsy te hahita aho hoe harary kibo sy vala manehatra ka hanao maloto am-pataloha. Aza dia miteniteny foana reniny a! Aiza ny tany alehako raha sanatria tanteraka izany? Hum! Ataovy ihany moa ny maka ny tsy an'ny tenako. Ho sendra ny patsa iray tsy omby vava vao hoe tahaka izay. Hum, ianao koa izany e! Ary ok izay izany resaka izany ka. Fa hono hoa? Hum? Inona indray izao ny ataonao loaka ao? Voatavo ny ao e! An? Voatavo? Ioko. Tsy zaranao aza misy an'izany. Sa hangalatra koa indray? Tena tsy lany vavony kosa aloha izany voatavo amin'izao izany e! Aleo mitady fika dia ampiarahana amin'ny taovan-kena ka. Aiza ny hahita? Ianao no mividiana raha manam-bola. Hum. Manakory zato ianao président ô! Salama tsy manahy rehefa misaotra ry Bernardin a! Tsara rehefa salama e! Mba manana an'le voalohan-karena aloha. Ny fahasalamana mantsy hono ny voalohan-karenako ty. Zay no irariana e! Ka manao akory ny fanomanana ny fetin'ny Asaramanitra ao? Eh, nga hita fa rehefa afaka miara-paly tamin'ny ankohonana dia zay zava-dehibe e! Sady misy an'iza ankoatra anay mivady koa moa ao e! Raha tsy hoe tonga tampoka mangainainga amby ireo ankizy. Mety izany e! Ny irariana dia samy hanao fety am-pifaliana ny isan-tokantrano sy ny isam-pianakaviana. Marina izany e! Ary hono hoa? Aa! Hita ihany ve izany akoho anao very izany e? Tena tsy hita rangahy ty a! Izany a! Efa tapitra notetezina avokoa ny iray tanàna fa ee! Tsy hita e! Angamba efa nataon-dry zalahy laoka fetiko. Izany ve? Kanefa anie dia ireny akoho tena tsara sady ngeza izy izay e! Hum! Fa ze nihinana an'izay kosa aloha dia enga anie hivala-manehitra sy ataon'ny aretin-kibo mahita faisana, marina moa? Henjana indray izany. Tena misy mpanao hala-botry mihitsy eto amin'ity tanàna eto ity raha izany ko. Aleo foana mailo fa tsy mora le very zavatra e. Hum. Hein, ary andeha ho aiza zato izy no toa mamikiviky be sady dodom-pamindra e. Ndeha hitaky vola kely eny an-tsena eny fa misy olona hanana trosa e. Ay, mahazo aroko. Tsotra indrindra re président. Ary zato ianao moa mba andeha ho aiza e? Nga tsy hamonjy biraom-pokontany? Andeha ho eny mihitsy ka! Fa hivily kely ato amin'ny rasera mpanjaitra ato aloha haka refy. Ah! Fa iza no tsy ampy refy sa iza ny anjairan'akanjo? Za ka! Tsy hoe tsy ampy refy fa haka refy amin'ilay akanjo hoentiko amin'ny fampakaram-badin'ny zanak'i Rajaonary sy iza moa? Raveromanitra amin'ny herinandro e! Hay tokoa moa amin'ny herinandro le fampakaram-bady? Ie! Zany hoe vao vita kelikely eo zany ny fetin'ny asaramanitra dia hiatrika an'izay indray? Ie, fety roa sosona izany e! Hum. Fa angaha moa nareo tsy tokony nasainy sa toko ty nareo isan'ny fianakavian-dry zareo? Nasainy ka! Fa tena tsy tsaroako mihitsy ilay fotoana raha tsy ianao miresaka an'izay io k'ty. Atao ahoana fa efa mandifotra ihany koa nge ilay fahasahiranana sy rotoroto e! Zay aloha dia marina e! Ny fahasahiranana rahateo misy foana. Zay anie hoa e! Ary ny zanakareo any an-tanàn-dehibe angaha tsy misy ho avy hanatrika an'io raharaha io? Mety le faralahy no hidina aty angamba fa tsy hay aloha izay programme-ny zareo e! Efa manambady daholo moa izany ny zanakareo? Ee, efa manambady aman-janaka daholo. Hay nareo efa nahalehibe zanaka ko! Oay, iny Rafaly, zay aloha fa ilaozako anao Raprezy a! Veloma a! Ndry! Fa toy ny rifatra tampoka teo zato izy vao nahita an'ingahy Rafaly. Fa ahoana ry Bernard a? Zay fa any zany mihaona e! Manaova fety sambatra! Tsika rehetra e! Ary mijery lalana fa sao potraka eto zato izy e! Ay, tonga ianao? Ee, tonga aho fa naleoko mihitsy aloha nody haingana vao azoko le trosa. Dia efa nitondra laoka izany e? Ee, taovan-kena ny entiko ao. Ary ohatry masisosiso izy izany. Ampangotrahana re io dia mety e. Hmm. Ataoko ahoana fa tony ny mora dia tony ny vidiako. Avy hatrany dia ataoko iray kilao mihitsy anie e. Izany ve ho lanintsika daholo ry Dain a? Lany foana re io a. Atao matsiro fotsiny fahandro azy dia efa tsentsina ny lavaka e. Zay indray ianao sy ny antendanao. Za kosa aza nisaky nifanena tamin-dRafaly e. Nga? Ie, vao tazako izy dia naleoko nanao dodom-pamindra be fa tsy tiako sao ho takotakiny an'ilay trosany eo ko. Mhm. Na i Raprezy aza anie gaga be nahita anah hoe toa maimaika be tampotampoka be hono. Dia ahoana? Zay mantsy tafaresaka teny. Hay! Ka tsy tazako avy lavitra Rafaly dia naleko ny dify. Hum, ohatran'ny tsy mety ihany ange le mandà volan'olona ry Tin e. Hum. Enao an, mipingapinga ery mitaky trosa aman'olona nefa ny trosan-dRafaly amin'ilay vidin-kena no moditsika fanina. Ka rehefa misy dia alohantsika ny azy e, tsy mampaninona izany. Dia rahoviana anefa ka? Ny fotoana anefa ity efa dila ihany. Oay, ohatran'ny misy mandondona izany. Hum, injay ny anao fa saro-pisaina. Aza hitako aza mahita ahy ka raha faly izany reniny a! Tena mety izy izany a! Dia ahoana ny atao? Inona ny havaliko azy? Teneno fotsiny izy hoe marary mandamaka ao am-pandriana ao izy hoe efa ela be ny lazoin'ny aretina. Dia hanaingana dia teneno amin'izay izy fa za mody hitsotra eto am-pandriana eto dia hitafy bodofotsy. Dia handainga indray ve izany e? Haingana ianao e! Aa, za efa tena leo amin'ity mandaingalainga lava ity ka! Ndehana re fa milahady indray mikofesy e! Miandry eo le olona zay. Mahamezana ahy mihitsy ity hadalanao ity. Ary aleo za hamitsaka tsara ato anaty bodofotsy ato. Ho avy re a! Miala tsiny fa marary mandamaka ao am-pandriana ao izy e! Efa ela be no lazoin'ny aretina. Mama! Oay! Solofo! F'iza no mandamaka sy lazoin'ny aretinao? Aa an ka! F'iza ho ahy izany an? Dada ve izany? Aa tsy izy ka! Mandrosoa aloha e, mandrosoa! Eh, eny fa aiza dada izany? Dia efa mba nanao ahoana izy? Ao, mibonobonoka bodofotsy ao. Ao hijereko an'izany. Loza ity marina. Afa-baraka amin-janako aho amin'ity lainga be anay sy le dain. Tsy nampoiziko koa moa hoe izy no nandondona tao am-baravarana tao. Aza dia manao sangy ratsy re ry dada sy mama. Hay kay dada salama be tsy manin tsy maninona akory dia mody hoe marary mandamaka eto am-pandriana. Ka dadanao mihitsy no nahatonga an'izao e! Nasainy nandainga fotsiny ny olona. Ehe, oka leroa a! Mba vazivazinay sy reninareo re iny e! Tsy enao anie ny saika hivazivazianay teo e! Hum, tsy azoko e! Fa iza izany saika hanaovanareo an'ireny ka? Enao ve moa anafenana anaka fa ataonay farafaly mpivaro-kena no tonga hitaky trosa dia Hainao ihany moa ny fahasahiranana e! Mazava, hum. Zay vao mazava. Zany hoe natahotra zany nareo sao ngara faly nandondona dia mody nanao marary zany ianao? Hmm. Mba hialana bala hoe tsy manana fahafahana mandoa an'ilay trosa? Zay indrindra e. Eh, hmm. Azonao tsara mihitsy anaka. Dia ny renin'i Seny nirahako namoha varavarana. Kay Seny tao fa tsy Rafaly. Ah, dia raha izy tokoa zany dia ahoana ka? Hum, aoka re anaka. Ny rainareo koa nge efa niteneniko hoe ohatry ny tsy mety hoa le mandà volan'olona e! Ka tsy mety mihitsy anie izany e! Raha sanatria ka tonga amin'i dada izany hoe mandamaka izany dia ahoana ka? Tahaka ny hoe maniry loza anie nareo e! Ka ny rainareo ihany io ko! Zao zahavo ny ratsy miaraka aminy. Mangina koa ianao ry Bao a! Eo dia mila ranoranony amin'ny solofo eo indray le ramatoa ty. Kita vizaniko. Aa ka, aza mifanome tsiny intsony nareo ry dada sy mama. Tsy maninona fa aleo alohako le trosa dia mba tsara amin'izay ty toetranareo mivady tia mandaingalainga ity fa aa. Mahamenatra raha izao ny fantatry ny olona avy any ivelany any. Eny anaka, tsy manindroa tsy manintelo intsony re fa matokia ianao e. Dia misaotra betsaka ry se ry solofo a. Misaotra anao re ry solofo a. Tena manan-janaka tokoa izay mivady manana anao sy ireo mpiray tampo aminao. Tsisy fisaorana izany e. Adidinay zanaka mamaly babena anareo ka manampy anareo foana izahay araka izay azonay atao e. Misaotra ry se a. Nefa koa tsy misy hoe ny lehibe tsy mba diso izany fa tsy maintsy ahitsy raha sendra misy fahadisoana nareo a. Marina izany e. Tena marina mihitsy izany voalazanao izany. Ary hono hoa, ianao ihany nga no nakaty an-tanàna? Ee, za ihany no solontenanay mpiray tampo fa raha zoky vavy anankiroa no miasa daholo e. Dia tsy afaka namonjy an'ilay mariazy. Ary nga tsy mba nentina ny vady aman-janakao ry Solofo a! Za zao mba te hahita an-dRavinanto sy ilay zafikeliko any ko! Eny hoa! Tokony mba hoe niaraka nankaty nareo rehefa tsy afaka ihany ireo zoky vavin'i se. Eh, tena aleo amin'ny manaraka izay miaraka mankaty ry dada sy mama. Le saran-dalana koa anie mazamazana ihany e! Izay koa ny antony andehanako mialoha aty sady mba manao fetin'ny asaramanitra miaraka aminareo mivady ato aho e. Edree! Mankasitraka leroa a! Ie, misaotra e! Mba tsy mangina indray aloha izany izay mivady ato ko. Izany mihitsy. Fa izao e, za ary anie vao vita io mariage io dia mety tsy maintsy mody ny androtr'iny ihany aho e. Fa ahoana kosa no hoe androtr'io ihany e? Eny hoa. Ka tsy maintsy mamonjy ny asako re aho zareo a. Zara aza mba nisy an'ity lanonam-panambadiana ity mba manararaotra mifankahita amin'ny fianakaviana rahateo. Izay kosa aloha dia marina e. Eny e, sady tsy mety raha hoe dia tsy hisy ho tonga mihitsy ny iray aminareo telo mianadahy zanakay mivady. Izany mihitsy. Tsy afa-miala mihitsy mantsy nareo satria zana-drahalahin-drainareo ilay atao raharaha. Ka izay mantsy hoa. Ohatran'ny maheno fofona hafahafa izany hoa za e. Sa ve za mahay mifrôme na hoe mivovovo ity kiraroko ity? Aa, tsy hoe izany fa mety ilay taovakena vao novidian'i dadanareo re izany e. Eny tokoa. Aa, dana karakarao malaky io reniny a. Ataovy matsiro fa io no iloafantsika telo mianaka anie e. Ampiaraho amin'ilay voatavonao ao. Fa na izany aza, an, aleo aloha hivoha midanadana mihitsy ny varavarana rehetra ka. Tena mahamofona be ilay izy, an, manoatra noho ireny olona lotsinay mandefa rivotra ireny marina ka. Azafady re anaka a! Ireny no mba takatry ny volan'ity rainareo e! Fa aza dia mihinana matetika an'ireny nareo fa mahatonga goty anie ireny raha atao be loatra ny fihinanana azy e! Ah, ka ny rainao ihany ange no tena mpividy matetika azy ireny e! Milela-molotra ery miaraka amin'ny vary miavoavo ohatry ny tendrombohitra. Ka tsy aleo ary ve ireny toy izay trondro maina be sira e! Mampiakatra tension. Tension ny fiteny fa tsy attention nareo zany koa e! Ay an! Izay ity dain ity dia mamely akaiky eo fotsiny. Vao misy hirika kely dia manao tsindrim-paingotra foana. Aza ilaozanao midiridiry eo ry bao fa mandana manao lakozia. Mialohan'ny hikarakaranao laoka dia manaova aloha kafe hisotroan'i Solofo. Dia mividiana makasoka sy mofo gasy e! Vita iny ny fetin'ny asaramanitra dia hiatrika lanonana any amin'ilay mariazy indray androany. Nisesisesy ihany aloha ny fihinanan-kanina tato ho ato izay a. Efa vita omana ve nareo ry dada sy mama? Ah, zay efa akaiky ho vita fa ny reninareo zao mbola be kenonkenona ko. Malaky fa tsika anie mbola eo eny amin-dradadatoa moka an-drazazavavy e. Zay vao mankany am-piangonana. Hum, ao re fa kely sisa e. Za zao mbola andeha hikosoka voditongotra fa mitritritra be ohatran'ny saonjo mipasaka ity iziko. Ny ahy tahaka ny hosoloiko malabary ity lobaka ity ka. Mety re zao ry dada. Ay. Le lobaka ary manendrika be anao ko soloina malabary ahoana indray e? Ary ahoana koa ity pataloha fatorana tady ity ry dada a! Ka miborotsaka leroa! Zao no mampety azy. Dada a! Aza dia manao izay mahamenatra fa pataloha velondrirana ve ho fatorana amin'ny tady e? Marina fa aty ambanivohitra fa na dia izany aza e! Ka. Aleo foana manao fitafiana mendrika sy manome voninahitra an'ilay lanonana e! Misy fehikibo iray izay ao amiko ao dia tsy maninona fa aleo izay no ataonao am-pataloha mba tsy hiborotsaka e. Ka omeo aty malaky ary zafady se e! Fa ngaha koa moa i mama mbola ho ela e! Avy mikosoka voditongotra re za dia hanosotra lokomena sisa e! Tandremo aho sao azeran'iny kiraro avo voditongotra any iny nareo a! Tsy te hahita aho izay vao ihomehezan'ny olona any. Hum, haiko re ny mandeha amin'io fa aza manahy ianao ry Solofo a! Eh! Za ange efa mba mpanao an'itony ihany e! Sady ity nge tsy dia hoe avo be akory e! Ary aza atao mihosotra be sy mitakovana be ohatran'io ilay lokomena anareo koa e! Ataovy amin'ny antonony izy io ka! Hum, andraso ary e! Hum, izao ve mety? Izao? Hamafao kely fotsiny. Izay, izao? Izay dia mijereva fitaratra amin'izay rehefa afa-po. Ao tsara, mety izao e! Manja tsara ndroky ry kala Bonala amin'izao a! Ô reniny a! An? Efa nitondra an'le fandeha ve ianao e? Ie, efa nataoko amin'ilay mahazaka betsaka mihitsy izy eo fa aza manahy ianao e. Zay mantsy, hainao ihany fa tsisy mody eo amin'ny tanam-polo izany eo rehefa vita ny fety a! Tsy azoko. Fa, fa inona indray izany e? Aa, tsy hainao re izany ry Solofo a! Ary hono hoa, ahoana izany ny tsodrano omena an'ilay mpanambady? Ka tsy aleo ve tonga dia akambana iray ny antsika e? Dia atao amin'ny anarako hoe Ramarofara Bernardin mianakavy. Aa, sao dia mba tokony hatokana kosa e! Izay telo mianadahy zanakareo anie nomen-dry zareo fanasana mitokana e! Izay koa nefa. Dia ahoana izany? Aa, aleo atao mitokana ka. Ampiako ny vola ataonareo tsodrano raha izay no mahasadaikatra anareo. Aleo ary samy hitokana e, dia misaotra anaka. Tena hafa ihany ny faralahin'i dada sy mama. Hita hoa. Manana tokoa izay manana anao anaka. Eny e, ary andao amin'izay hanainga ka. Ndao ary. Loza antsika telo mianaka midororo eto indray. Ndao ary e. Idinao ny trano ry Dain a. Ataovy mafy tsara ny hidim-baravarana. Ah! Ka andeha zatsika hanainga ary e! Rehefa aleo aho hiverina hamonjy ny toerako dia tandremo indray nareo manondrana io. Efa mba lehilahy sy vehivavy lehibe loatsafy ihany. Mahaiza mandanjalanja ny sakafo izay tokony hohanina fa aza dia diso mangirobaka loatra. Izany no ry Dain a! Henoy tsara izany tenin-janakao izany. Aza adinonao manatsofoka hena anatin'ilay fandeha ry Bao a! Tsy taitra ianao fa efa nataoko vonato mainty e! Sady anankiroa mihitsy no nentiko aty. Izay mihitsy. Sady hitanao, raha vao ilay vary marina mandeha ny olona dia malakilaky ianao mampiditra azy. Dia ho entina daholo ve ny ao am-bilia sa izay tokony anjarantsika ihany? Sa. Ho entina daholo fa aza avela hisy angana izany e! Dia mandehana ianao mankany amin-dakozia rehefa avy eo. Mitsiritsirika any ianao dia rofy daholo izay ambin-kena any. Aleo fa hitako ny hevitra ry Tay a! Mody manampinampy an'ilay mpanao raharaha ao aho dia amin'izay ny hanararaotako azy. Izay mihitsy ny atao. Ianao indray ve moa ny atoro an'izany e? Tsisy taraiky izany io rainy a! Na ry Ravoahirana sy ry Rambelo koa aza ange mba mangorona e! Hainao ihany fa ireo koa olona maro anaka ko! Dia manararaotra mitondra mody izy mianakavy rehefa mamonjy lanonana ohatran'izao. Izay ny ataoko hoe aza midorororo fa rehefa misy hirika anatsofohana hena anaty sachet mainty dia ampidiro haingana. Tsika indray tsy maintsy mivimbina rehefa mody. Drais, voky tsika sady mavesatra miala eto. Ary mba aiza dadatoly mama? Ao, milona be ao an-davapiringa ao ny rainareo. Fa angaha dia mandatsaka vato mihitsy izy ao no maharitra ela be. Asako! Nanao be tamin'ny fisesefana hanim-pitoloha tany amin'ny mariazy tany angambako. Tsy izy irery anefa na ianao koa aza tazako tena tsy nitraka mihitsy a. Aiza koa re ry Tsilofo a. Mbô marina anie izany e. Ka sakafo be ohatran'ireny kosa ve aminao jerem-potsiny e. Mandalo ange ireny e. Andro iray toa zato hozy ny fitenenana. Na izany aza ry mama, mba asiana frais ihany fa tsy dia diso manesokesoka. Sady mba asiana ihany koa ny fahalalam-pomba rehefa eny imason'olona e. Izay indray ianao. Ny hendry anie hono mody voky fa ny adala manisika ihany ry mama e. Ary nga tsy hainao fa ze voky ihany koa no maharaka ny namany hozy ny Ntaolo. Zay vao mba maivamaivana indray aloha aho reniny a. Azoko azoko ny aiko. Ka tsy efa fanintelony izay ianao no nitsofoka tao amin'ny trano fivoahana tao hatrizay nahatongavantsika? Eh, efa fanintelony mihitsy izay. Ny famoahana aza tsapako mangirifiry mihitsy. Mba miteny ihany ary dada. Ah. I mama moa vao teo no teneniko. Rehefa mamonjy lanonana misy sakafo ohatran'ireny dia mba lanjalanjao ihany ny sakafo hohanina fa aza dia mirangorango diso tafahoatra ka. Ka mangirobaka ny RC ty e. Moa le izy koa tena hoe hanim-pitoloha matsiro e! Dia tsy hamelana mihitsy izany raha tsy hikina hatrany an-tenda kely e! Hum! Hitako anie nareo saika tsy tafatsangana teo amin'ilay toerana ampetrahanareo teo e! Ka efa hoe mangirobaka ko solofo koa izany. Tsika koa taraiky be vao nisakafo fa lava loatra le fotoana tany am-piangonana. Zao tianareo ataon'ny aretin-kibo mitsidika an'i William Claude. Oadray! Fa iza indray izany? Eny hoa, iza izany? Fa io toeram-pivoahana ao an-tokotany io e! Inona no idiran'i William Claude an'izany e? Zany aho raha tsy menatra ihany mahita anareo mivady tsy mba mitsangana mandihy fa dia mandrapaka tsy ankijanona foana ny ataonareo raharaha. Ka nenareo anie mandihy zanaka zanaka Jean Paul sy Ampoule ny talentanareo e! Fa ny anay sy ny reninareo mamango any amin'ny sakafo rehefa ohatran'ireny. Sa ahoana reniny? Ie ka ho Ardin. Sady ny vola atao tso-drano omena ny mpanambady koa ve dia avela ho verivery fotsiny ihany e? Hitako. Iny ange ka kaoty ny vidin-tsakafo izay lany ry solofo e. Za ve moa aleo dioky anareo mivady amin'izany e? Haiko fa. Ohatry ny hafahafa koa izany kiboko izany ry reto a. Ahoana reniny a? Fa naninona? Njay ary. Marina tsy ohatry ny manotika izy izany a. Ary sao dia mba hitsidika lavapiringa ihany koa ary zato ianao aloha e? Tena mety ho izay angambany. Aa, tena aleo mihitsy aho aloha ho any ka. Sao dia latsaka eto izay tsy ho latsaka. Ndraso aloha fa ny aza zany koa anie miverina manotika ry bao e. Aa, za aloha izao fa ianao efa mba tany e. Aa ka, aleo za no any vetivety ry bao a. Aa, hoa mba mifandimby mankao fa iza dia ianao foana e. Ka ny ahy anie ranony atosaka fotsiny e. Ka na rano na vetiny dia za aloha izao no fantatro e. Kay, sady manaikitra be ny kiboko ka. Ary angaha ianao tsy hitondra taratasy e? Andriakako eo. Kay, saika adinoko marina. Ao re mba anatero taratasy ry Solofo a! Azafady re anaka ô! Tena mahatsikaiky mihitsy ireto mpivady ireto ka. Izao ny vokany rehefa matin'ny hatendana. Kay, kay, ndehana hono anatero taratasy reninareo ry Solofo fa aza ilaozanao manadrohadro eo a! Ary ianao koa nga tsy anaterana avy eo? Aza miany ihany leroa a! Ny ahy efa nataoko misimisy mihitsy ny nampirimiko aty am-paosiko aty. Le izy mantsy ohatry ny mamely tampoka rehefa te hivoakako. Sady mangirifiry. Ah, kay, zay ary. Ah, ah, kay. Hmm. Mba mahalala honina ihany amin'ny manaraka e. Zara aza mba tonga aty an-trano nareo vao marary kibo mivala manehatra ohatran'izao. Kay, ary se koa nga tsy mba andeha lavapiringa ka. Za angaha terena ohatranareo sy mamy e. Za mahalala honina aho. Aleo aho hanatitra ilay taratasy sao mimenomenona io koa iny. Kay, ela be koa le baonala vao mivoaka ao. Ny kiboko ato tsapako efa miha manaikitra ihany. Marina tsy efa nisy ventiny kely izy izany. Kay, maty are kiboko sy vavany e. Andeha androany ihany nga ianao ry Solofo? Eh, efa manomakomana ny entako izaho izao. Ka tsy avy misakafo atoandro vao manainga? Ah, ka. Mety tsy handry an'izany angamba ry mama. Fa ahoana kosa e? F'inona mahamaika leroa? Eny hoa, sady mbola misy ambiny betsaka ange ao e! Hay tokoa moa ô! Maninona raha mijanona misakafo hariva aloha anaka? Ny ambiny izany mbola betsaka ao ko! Fa ambiny inona izany e? Fa ambin-daoka tany amin'ny mariazy ry Sety a! Aha! Fa nga. Ie, nitondra nody za sy ny rainareo mba ho ataontsika laoka aty an-trano. Sady betsaka ihany izy ao a! Fiheno mihitsy maintikely anankiroa nanaovanay sy ny renin'i Se azy. Oh ry dada sy mama a! Ahoana indray e? Aa, aza miteny betsaka intsony fa raha te hihinan-kena dia mijanona! Fa nareo mivady ireto ve izany dia tena efa lany henatra e, an? Izay indray a! Fa lany henatra ahoana kosa ry Se a, an? Raha azoko tsara anie izany dia nivatsy harona sachet mihitsy nareo e! Azonao tsara mihitsy, ary iny ilay fandehany nanontanianao tamin'iny. Mba mitondra mody koa fa aiza no dia handeha gona amin'izao rehefa avy mamonjy lanonana sahala amin'ireny ry Solofo a! Tsy mety izany ataonareo izany ry dada sy mama. Tsy fahalalam-pomba izany. Hafa indray raha niteny ny tompom-pety hoe mahazo mitondra ny ambiny ho an'izay tia mitondra mody. Ka na tsy niteny ary izy leroa dia tsy maintsy mba nampirina kely a! Fomba fanaon'ny olona tsy hita izay maharatsy azy izany. Mba manao ny fanehoan'ny olona koa indraindray e! Hita hoa ry daingo. Tena ratsy izany e! Nareo ve rangahy efa mba olon-dehibe loajafy ohatran'izao ihany? Dia maninona no manala baraka tena sahala amin'izany e? Ka zay ange niafina nampirina an'le hena tao anaty sachet ry solofo e! Niafina fa tsy nahazo alalana e! Ka na inona inona teneninareo dia tsy mety izany ry mama. Za mino fa ataon'ny fianakaviana resaka mihitsy nareo sy dada amin'ity hatendan-kaninareo ity. Aiaiaiaiai, tsy misy iasanay saina amin'izany e! Ny hanina tsy maintsy hohanina fa ny harena mila vintana. Aiza moa nareo no tsy harary kiboko, zany ny ataonareo. Mba mieritrereta ihany marina e! Ka tsy vao maika hivala manehatra indray sady hiady WC nareo hiletra an'izany ato? Eh, izy tsisy an'izany re ry Solofo a! Ah ka! Tena miala tsiny ary izy mivady a! Aleo za hitodi-doha hamonjy ny vady aman-janako fa mazotoa homana nareo. Dia tsy hisakafo atoandro tokoa izany ingahy vao handeha? Misaotra fa aleo handeha ry dada. Ny tokantranoko koa mbola miandry ahy any an-tanàna. Hay. Haka ny entako atsy an'efitra atsy aho dia aleo hanainga. Ndehana ary rehefa tsy azo tazomina se e! Akory atao? Tena mahakamo mihitsy ny toetran'ireto ray aman-dreniko ireto ka. Za indray menatra amin'ny ataony. Hita mihitsy hoe tsy mpivadivady foana fa mitovy toetra. Dia ahoana izany ry Dain a? Ahoana amin'ny ahoana fa karakarao dia ketreo ny kaly fa hihinana azy tsika reniny a! Za koa aloha mbola hamango e! Hena be sy ambin-tsakafo tany amin'ny mariazy ireo ve dia ho avela fotsiny eo? Vary gasy mena dimy kapoaka arotsaka hitolomantsika azy. Ataovy amin'ilay mampihinjitra tsara mihitsy. Aleo le solofo andeha any fa tsika sy ianao ny hitolona azy ato e. Hitako. Sady amin'ny fotoam-pamadihana indray ange vao misy be menaka sy fihinanam-be e. Zany mihitsy. Rehefa lany le laoka ao dia miverina indray ny ravimbomanga sy ny voatavo ary ny trondro sira atono. Fa loza koa aloha le aretin-kibo nanjo antsika avy namonjy mariazy iny a. Eny tokoa hoa. Tena aretin-kibo sy fivalanana tsisy ohatran'ireny a. Saika tsy afaka mihitsy. Lasa ihany hoa ny saiko ry Bao a! Hoe ahoana indray e? Sao dia mba reny ary ny vokatry ny ozona nataon-dRaprezy tamin'ilay fahaverezany akohony e! Dia nandaitra tamintsika ilay izy. Asako! Dia ho izany tokoa ve sa fifandrifian-javatra va re e? Zay fa andeha ry dada sy mama. Andeha izany ianao? Soava aty izany ko. Ee, amin'ny manaraka indray izay mianakavy kely mitsidika anareo aty e. Aorian'ny a! Hum? Kay! Ohatry ny manotinodika hafahafa indray anie e! Ka ny ahy koa aza izany ko! Ary vao niteny an'izany ianao dia narary tampoka teo koa ny kiboko. Kay! Ah. Latsaka indray ity fa aleo aloha za andeha any voalohany ka. Aha, tena aleo aloha za ry Dain a, efa tena akaiky. Eh, zay indray ianao ry Bao a. Ah, marina e. Aleo aloha za fa za niteny voalohany ka. Miandry ahy aloha ianao ry Dain, aleo aloha za no andeha. Ianao koa zany ah ny kibon'ny olona ato efa marary kay. Ah ka ataovy am-po rehefa tsy haharitra na mandehana mamonjy kirihitra. Ze ray tonga voalohany ihany fa za aza adalaina. Kay. Ah. Maty aho marina. Tsy tsy mety mihitsy ny aza misongona ry Dain a, ambay ianao e. Ao re hidirako ianao ry Bao a. Kay fa hoe tsy tanako tsony e. Ary angaha tsy hanaterana taratasy indray nareo e? Oay! Mba anatero kely aloha ry Solofo azafady a! Na izay voaterin'i Dain ity raha handeha ianao e! Azafady re e! Ka ianao sy Dada ary mbola miady WC-ko. Samy terena e! Oh, ry hery bao a! Za tsotra fo. Hita mihitsy ny maha Dain sy Bao anareo. Tsy mpivadivady fahatany. Iny ihany lasa fa tsy.